Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alakamisy, ny zoma ary ny sabotsy ho avy izao. Mbola mitoetra hatrany aloha ny tso-drivotra malefaka avy aty atsimo aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy izay handrafitra ny mety ho toetry ny andro ary hiteraka fahamainana amin'iny atsinanan'ny nosy manontolo iny. Somary mivadika tsiotsika tsioka malefaka avy aty amin'ny atsimo andrefana kosa izany aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy, izany hoe somary toerana izany ny ilany andrefan'ny afovoan-tany manontolo iny izay amin'iny sisa no mety ahitana orana izany raha ho an'izay 3 andro ho avy izay. Hojerentsika ary ny toetry ny andro mifanaraka amin'izay. Rahampitso maraina aloha izany dia misy sisan'orana tandrifin-drahona aloha ny morontsiraky ny faritra Melaka iny, toraka izany ihany koa amin'iny morontsiraky ny Sava mahazo an'ny Antalaha iny, somary mandrahondrahona ny faritra Atsinanana sy amin'iny faritra Iny amin'iny Mangoro rehetra rehetra iny sy ny Analanjirofo, saika ho maina kosa amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro any rahampitso izay dia misy an'izay tarifin-drahona mety arakotroka izay araka izany aty andrefana ny nosy, izany hoe manodidina ny faritra Menabe sy amin'iny atsimo andrefana iny, mahazo aty amin'ny farany avaratry ny faritra Anosy aty. Mbola mandrahondrahona hatrany amin'iny faritra Sofia sy ny faritra Atsinanana iny. Ahitana orana malefaka ny faritra Analanjirofo, misy tandrifin-drahona hatrany manodidina ny morontsiraky ny Diana sy amin'iny morontsiraky ny Analalava iny, saika baliaka masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny vina maripana mifanaraka amin'izay rahampitso izay ary dia somary mbola manevokevoka saika manerana ny nosy manodidididina ny 14 ka hatramin'ny 32 aty amin'iny faritra afovoan-tany manontolo iny. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 22 ka hatramin'ny 30 raha toa ka 23 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra ho an'ny rahampitso dia any amin'iny Sofia iny sy tany amin'iny faritra Androy sy ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana iny hatrany izay mihatratra hatramin'ny 38 na 39 degré celsius eo eo. Misy fizotry izay toetry ny andro izay indray ary ho an'ny zoma dia misy orana tandrifin-drahona indrindra moa fa ny tolakandro izany ny ilany andrefan'ny afovoan-tany manontolo iny mahazo ny ilany andrefan'ny Betsiboka ka hatraty amin'iny morontsiraky ny Mahajanga sy ny faritra Sofia iny somary mandrahondrahona aty atsinanana ahitana tandrifin-drahona ahitana tandrifin-drahona kely aty amin'ny Toamasina sy amin'iny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana iny fa dia ho maina ihany aloha Any amin'ny faritra sisa ny maripana ny zoma indray dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 31 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary 24 ka hatramin'ny 34 morontsiraka andrefan'ny nosy. Mbola manevokevoka hatrany mahatratra hatramin'ny 37 amin'iny Maevatanàna ny atitan'ny faritra Menabe ary aty amin'iny atitan'ny faritra Androy iny. Mikasika ny toetry ny andro any sabotsy kosa indray dia somary misintaka kely aty amin'iny avaratra andrefana iny ny nosy, izany hoe ny morontsiraky ny Sofia sy ny amin'iny morontsiraky ny Boeny iny no ahitana an'izay. Toraka izany ihany koa aty mahazo ny Ambanja iny tandrifin-drahona. Misy tandrifin-drahona mety haran-kotroka aty amin'ny faritra Melaky sy tapany avaratry ny faritra Menabe iny fa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny sabotsy kosa indray dia manodidina ny 14 ka hatramin'ny 30 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana raha toa ka 22 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mbola manevokevoka hatrany ny faritra atsimon'ny nosy, indrindra moa fa ny faritra Androy mahatratra hatramin'ny 37 degré celsius. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.